Tantarako Mada. Atolotry ny Aceem Radio anareo izao. Terenkotia. Tantarako Mada. Tantara indray miseho, nosoratan'i Akora Voasedra. Hovelominy Louise Ravelosoa sy Nanja. Miaraka amin'i Ralala, Christophe Rabearimanana ary Fetra Sarobidy. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Manao ahoana tompoko ô? Salama tsara, ahoana ny anao izay? Ary mety izany ilay zanak'i Kaomisera Rabary? Zato hakanto ny marina mafy. Tena miahotra marina hiteny an'ity hoe saika hanatitra an'ilay lambanareo nosasana. Fa ahoana ry tovolahy a? Inona ny anao fa maika? Fa iza izao ry Tiana a? Tsy haiko io ry Papa a! Mety nareo angamba no tadiaviniko. Fa iza izany e? Hay ve Liva e? Manaona ry se? Manaona tompoko, za ihany ka. Hanatitra an'ilay lamba? Eny tompoko. Ampidiro aty ry se a. Io nge atoroy azy izay tokony hametrahana an'iny ry Tiana a. Izy ry se ilay zanako vavy tokana nianatra tany am-pita a. Hay ve Andriamatoa Commissaire a! Mahafinaritra kosa a! Apetraho eo ry se a! Fa hono hoa? Angaha se mpanasa lamba? Aa eny e! Mamanay no manasa fa za manatitra fotsiny. Izany hoe manampinampy azy ihany aho indraindray. Gaga aho mantsiko. Noheveriko hoe efa misy mpanasa lamba lehilahy koa amin'izao fotoana. Tena menatra aho marina. Aiza koa re ry Mademoiselle Tiana a! Mba hifanampiana ny fiainana e! Aty ary ilay vola ry Liva. Dia ataovy tonga any amin'i Ramatoa Ralisy ny fisaorana e! Misaotra ramose a! Amin'ny manaraka indray! Veloma nareo! Eny ry se a! Omen-dalana se a! Fa iza iny ry Papa? Liva, Liva zanak'i Ramatoa Ralisy ery avara-tanàna iny. Izy mianaka ireny ange no mba namako nanampinampy ahy tato e! Hay ndry ihany fa Papa anie ka tokana tato e! Hay ve ry Papa e! Toa saro-kenatra be ity iziko. Bandy milay iny ka! Fa mety tampoka be taminy fotsiny ny nahitany an-dry na. Mety izay koa izy ohatra vao nahita zanaka anjely e! Ay i papa koa o! Fa nanao ahoana ihany hono ilay asa tany amin-dRafita ry Liva? Tsy hita tenaina iny ry Neny a! Fa ahoana? Ka lazain-dry Rivo fa izay mandoa vola be ihany hono no voaray aoko. Hitady vola ve ny atao dia mbola handoa vola indray koa? Humm! Aleo mitady hafa ka. Zany ve anaka? Ary maninona ary raha tohizana ihany aloha ilay filaharana isa-maraina eny amin'ny orinasa afak'haba mitady mpiasa matetika ireny e? Ny fotoana fotsiny nge no lany eny e! Sady matetika ilay tolotr'asa omen-dry zareo tsy mifanaraka amin'ilay fahaiza-manao anananao akory. Angaha zany hita intsony ry Liva a! Atao daholo aloha izay azo atao e! Mba hafa ihany anie ilay miasa mandray isam-bolana e! Mba tanora tokony hanana ny maha izy ihany ianao a, nefa dia irakiraka sy mpampiritrano rabary mba fidiram-bola. Mama koa o! Efa miezaka mitady re aho e! Eh, fa niteny an'izay rabary izay marina mama. Maninona rabary? Tonga ao marina ilay zanany vavy tokana nianatra tany ampitan-dranomasina iny e! Tiana moa ty anaran'izy teo. Ie, Tiana, Tiana izay. Zany ve ry Liva? Tsara kosa izany ko! Mba tsy irery intsony za ingahy Rabary ao a! Ie, saingy za ry mama tsy ho eo intsony a! Farany iny androany iny. Odry, fa maninona? Menatra aho ry mama a! Tovovavy manja be ilay izy ne e! Tena vorondolo nitera-boromanga mihitsy rangahy Rabary. Tena marina e! Ty filazanao azy ko, dia inona izany ilay mahamenatra anao ka? Ko tsy ho hafahafa be ve ry mama hoe mba lehilahy ohatr'izao ihany dia mampiritra an'olona mba asa? Fa angaha moa izany ratsy ry Liva a! Sady tsy hita tokoa izay tokony hiasana saina amin'izany. Tsy eo aminareo mihitsy koa ilay toerana. Mahamenatra izany raha amin'izao situation misy anay izao ry mama a! Mba bandy manana endrika amam-bika toy izao ihany ny tena. Aza dia manapa-tsinay re ry Liva a! Ao ianao hampirimako an'ireto lovia ireto ka! Asa efa tsisy io mbola hifidifidy tany malemy anareo eny am-pangady ihany. Sa tsy te hihinan-kanina intsony koa ny zanako lahy? Ah, Ralivo izany ah! Toa variana be anie ka amin'izany. Ah, hay ve ry Ija e! Dia ahoana lty? F'inona lty ity mahavarimbariana an'lah ty e? Misy olana angaha anie kama? Sendra variana kely fotsiny letsy ah! Ary avy aiza elah zany? Avy nanary vola tatsy amin'ny filokana tatsy letsy ry bainina ah! Fa hono marina hoa letsy e! Miaina an'lah ah! Zao, ndao aloha hiala kely eto e! Ndao aloha hikisaka kely. Za andao hiditra ato amin'ity trano fisakafoana ity tsika mitsam e! Dia ao mitafatafa tsara. Fa misy inona le ty Rarija a? Mitonia aloha lah f'inona ary ty kitaitaitra be ty e! Ho avy amin'izany ihany tsika fa aza maika elah a! Garçon! Labiera letsy roa dia mba asio zavatra izay azo tsakotsakoinao fotsiny e! Ok. Hum. F'elah ty marina moa izao efa miasa? Mbola ka! Mahita angaha lah? Ie, misy ihany e! Asa inona lty sao dia mba mety aminay ihany? Tonga dia vola be zany ry zandry a! Kôzy e! Eny e, fa le asa mihitsy anie no tiako ho fantatra e! Ao bitsibitsihako moramora amin'lah ary e! Manao livraison le izy. Livraison ana inona lty? Shh, moramora ialahy. Mamatsy hery an'ireo deba eto amin'ny tanàna ireo e. Tena tsisy azoko mihitsy aloha hatreto ka. Le tiako ô, zao e. Manatitra entana any amin'ireo deba mpanafatra fotsiny ny adin'lah, zay ihany dia vita. Ka le entana mihitsy no tiako ho fantarina ry Rija a. Ho fantatr'elah miandalana eny ihany letsy zany bainina a! Ka ahoana? Sahy elah sa tsy sahy? Zany ve tsy zava-mahadomelina? Tena risque be zany a! Aa! Tena miala tsiny aminah letsy Rarija a! Aleo ary aloha handinika tsara e! Fa sao aloha dia mba asa tsy mazavazava kosa izany Rarija a! Inona ary ny raharahian'lah an'izany fa rehefa misy vola fotsiny lesy io dia zay e! Fiainana efa mamay be ty lah mbola misatimaka be amin'izany ihany. Eny e! Misaotra an'lah ihany aloha niteny an'izay. Ho hitako eo ihany lesy ry akama a! Elah ihany io ko! Fa zao a! Elah no mila vola fa tsy ny vola no mila an'lah. Sady ho ano ihany aloha ilay kaly fa ny harena koa mila vintana e! Fa tsy tiana zanaka commissaire ve ity? Ha! Izy mihitsy ity ka. Manao ahoana mademoiselle Tiana? Oay! Taitra be koa! Iza moa? Ah! Oka fa tsaroako. I Liva. Sa tsy izay moa ilay anaranao? Izy indrindra. Ao entiko ny entanao fa tsy maninona e. Sa mbola tsy andeha hody ianao izany? Andeha hody mihitsy aho io ka. Fa sao dia manahirana koa. Zakako ihany ange ity e. Tsy maninona ka, lalana iraisana io ihany. Ao entiko e. Ity ary e. Dia misaotra sahady. Fa i Liva marina ve izany mbola mianatra sa. Aa ka! Efa tsy mianatra intsony aho. Hay! Dia tsy miasa izany androany e? Azafady raha be fanontaniana a! Mademoiselle Tiana koa tsy maninona ka. Ary aza asiana an'izany mademoiselle mademoiselle izany ka! Ohatry ny hoe lasa misy elanelana be izany nefa olona mitovy izao ihany. Ka ianao ange ohatran'ny hoe mpampiasa ihany e! Rariny loatra raha hajaina toy izany. Aisy! Tsisy an'izany. Ataovy fotsiny hoe tiana dia efa mety. Eny indray ary ko! Vao mainka tena tiako koa izany. Fa hono tokoa ary Tiana a? Ah Raliva a! Bonjour ndry. Bonjour. Hay ve Rija e! Dia aona ity? Ao tsara ny bandy ka! Tsaratsara voninkazo mihitsy ny bandy akamako izany a! Mbaika a! Tsy mahalala fomba. Inona? Inona ary ity ataon'lah ra Rija a? Ialahy ve adala e? Ary izy masiaka be a! Fa izy aloha no izy e! Sa bavin'ny lisany e? Enga anie! Tiana no anarany lesy a! Namako izy. Dia izy kosa ry Tiana no Rija a! Namako ihany koa. Hum, faly mahafantatra. Za koa akia ry tiako a! Oay, Tiana mantsy e! Fa ndreo aho mahafatifaty mahasosotra kely zany an! Sh, ndao andeha ry Liva a! Ohatry ny hafahafa be izany ity namanao ity. Andao ary e! Zay letsy Rarija a! Amin'ny manaraka indray! Ok ary e! Ny diavolako lava ny lalao koa mbola ho ela e! Zay tiana kely tiako an! Bisous toraka manokana avy aty amiko akia! Veloma e! Mahatsiravina izany raha olona a! Fa iza koa ireny ry Liva? Namany ireny e! Bandy tsy dia matotra koa le rehina no tena marina. Ialana tsiny be aky ity na tena sendra izay olona adala isika. Ary ndao andeha mafimafy sao tsy ho masaka eo ny nahandro-ndry. Tena ohatran'ny reveko iny sipa iny a! Sipa avy aiza ary iny e? Sa vahiny e? Dia ahoana Raliva? Mino koa mantsy aho fa mety efa miketrika an'iny lery a! Ssss! Maivana rangahy raha Raliva no mpifanandrina a! Alefa ho hita eo ny tohy an fa raha iny zazavavy iny kosa tsy maintsy ahy iny. Mirongatra mihitsy tato ato ity fanaparitahana zava-mahadomelina ity a! Fa tena mafy loha koa le bandy kely voatazona ato ity aloha e! Mafy vava tsy milaza ireo namany mihitsy. Hum! Eny fa dia na ho taperina eo no eo aza hono ny ainy. Hum! Eny e! Ho aiza eo nefa lisany no tsy ho tratra e! Hum! Ady efa natomboko ity ka tsy maintsy faranana. Oui, mandrosoa! Fa ohatran'ny mba tiako izany hoa ry mama le zanak'ingahy Rabarivavy iny. Marina e! I Tiana ve? Ie. Saingy tsy hitombina mihitsy izany amin'ity elanelana misy ity ko. Hum. Tonga dia esory ao an-tsainao izany ry Liva a! Hiteraka aretim-po anao eo fotsiny. Zanaky ny henjana ange ireny e! Olona manana ny maha izy azy. Ka zay indrindra. Ny tena ary moa ty tsy an'asa. Aza manary toky letsy zanako a! Bandy nge lah e! Aza mora kivy amboalohany zany, mbola ho avy eo foana ny anjaran'lah. Misaotra re ry mama a! Ao fa raha mbola zany za dia tsy maintsy mahita asa eo foana. Zay mihitsy. Ary eo aloha mba fenoy rano kely ity koveta iray ity. Haingana lahy e! Eto aty ary e! Sa ve ho atao ihany ilay asa notenenin-dRarija? Asa ratsy anefa ity izy. Aa! Aleo rangahy mitady asa hafa. Sa i Tiana no resahana? Zao mantsy mba mahita asa ho ahy izy. Manahoana Tiana kely? Oay, taitra be aho. Iza moa azafady? Andray kosa e! Mbola tsy ampy firy andro akory ve dia efa tsy tadidy sahady e! Matiko ny ry an! Hay ilay jiolahimboto naman'i Liva iny ity. Tena mahatsiravina izany raha olona a! Aia ary aza mikitikitika ka! Io indray. Tsy mahalala fomba. Ary eo ianao andehanako fa aza bahanana ohatr'izao ny lalako e! Mbay! Tiana a! Fa inona ary ity e? Andraso aloha fa ndry ve tsy te hiadana e? Rija ihany ny ety e! Vonona hanao azy hasambatra ndry a! Aoka izao fa misaotra Rija a! Mbola tsy amin'izany aloha ny saiko. Miala tsiny. Veloma ianao! Haiko ange fa mody mba mila fil eo e! Masosotra kely! Eny ary e! Feno indray anie ka tsy maintsy ho vadiko raha mbola boribory koa ny tany e! Zay Tiana a! Hay ve tiana ihany e! Mandrosoa ndry! Ie, zay ihany. Fa nga be asa be papa zany? Tsy hoe be asa fa asa be. Ary mba inona hono izato anton-dian'ity zanako vavy ka? Sa tsisy atao? I papa koa! Fa nga hono dia tsy maintsy misy antony foana vao mba maka aty ka? Mba te hahita an'i papa fotsiny aho io. Manao ny any asan'i papa ato? Milamina? Hum, misaotra akia Tiana. Zay mihitsy ange le toetra tsy hahafozako an-dry ity e! Humm, ny asany indray nga hita ze hoe milamina e! Mirotoroto manenjika an'ireto mpanimba fiarahamonina ireto. Tsy izany fa lasa nahazo vahana indray mantsy tato ato ny fanaparitahana an'ity zava-mahadomelina sy ny vaky trano e! Izany ve ry papa? Humm. Hum! Raharaha koa nge ty asanareo ty e! F'izao marina hoa ry papa a! Hoe ahoana anaka? Humm, mety hiverina any Frantsa indray ary papa amin'io volana ambony io a! Hum! Fa ahoana akia? Ny valo omaly ilay fangatahana asa nataoko tany. Hay! Tsara kosa izany ka. Dia ilaozan-dry sahady indray izany papa a! Papa koa, mbola ny volana ambony ange izany e! Sady mbola hanao fifanarahana ihany koa izay. Tsy hay mantsy raha ety amiko koa ny fepetra apetraky ry zareo. Humm, mivazivazy ilay teo fa papa koa ange efa zatra irery e! Sady ny any koa no tsara raha resaka asa izany e! Ka izay indrindra. Fa rehefa miasa any aho dia mba mankany matetika papa a! Mba maka rivotra kely. Eny akia Tiana kely a! Dia inona izany izao ny programan-dry io androany ka? Hanasa an'i papa hiaraka hisakafo amiko any amin'ny restaurant aho io. Sady ela izay tsy niarahantsika mianaka nandehandeha izay a! Raikitra izany e! Andraso handamindamina kely an'ireto aho dia hanainga tsika. Ao fa ampiako papa e! Ah! Fa tsy i Tiana ve ty miaraka amin'ny commissaire Rabary miditra avy any ty e? Ie. Tena izy mihitsy ah. Ndao ery amin'ny sisiny ery ry papa a! Eny malalaka tsara. Hay, ndao ary e! Tena ho mety izany ah. Aleo hivadika etsy aloha fa tsy tiako raha hitany eto ah. Sady eo mba mifanome lamosina mantsy. Eto. Sady eto mba mangatsiatsiaka tsara. Hum. Ka inona hono izany hohanina ary e? Ndry no manasa dia ndry koa izany no misafidy izay hohanina eto an. Ka papa ange afaka misafidy e! Sao tsy ho tian'i papa eo akory izay tiako. Papa hono. Zanak'i Rabary ve izany tiany e? Aleo hijery menu ary dia misafidy izay tiany e! Sady za io koa efa noana rahateo an! Aleo mba zavatra mahavoky no tadiavina. Fa tsy vary sy laoka kosa an! Mba miova mahazatra kely koa mantsy indraindray fa tsy izany foana. Ty ary ny ahy garçon a! Dia asio jus garana ray. Ary nitovy safidy ihany kay tsika sy papako. Ny ahy koa io fa ny jus fotsy no natao manga. Fa hono tokoa ary Tiana? Hoe ahoana ry papa? Ndry tia marina ve efa miaraka amin'ny olona e? Izany hoe efa manana olon-tiana? Mbola tsy hitako mantsy. Inona koa izao no mahatonga an'i papa hanontany an'izany? Tsara loatra izany fipetraky ny fanontanian-dRabary izany a! Efa lehibe ange ianao io e! Sao ilaozan'ny sasany eo. Hum, papa koa. Mbola tsisy re aloha izao a! Ho fantatr'i papa miandalana eo ihany izany rehefa misy. Sady aleo mihitsy aloha azo antoka tsara ny ho avy vao miroso amin'izany fitiavana fitiavana izany ka. Vaovao tsara! Efa ho avy akia za Tiana a! Ary tsy ho ela intsony! Marina akia izany a! Manaraka eo foana izany fa mba tsy vazaha fotsiny a! Sao mantsy hoe any no hiasa dia hanambady ihany koa, tandremo a! Koa raha any kosa ve moa ny anjara, akory atao ary? Fa nga papa tsy tia vinanto vazaha? Reny ange no be vola e! Dray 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 dray, aleo mba samy gasy ihany e! Dia ireo vira marina moa izany ry ity no manainga e? Sa amin'io faran'ny volana io mihitsy? Aa! Fa ndeha ho aiza? Ie, amin'ny faran'ny volana. Ah, reo ary ny sakafo dia mazotoa papa e! Eny akia, dia ndry koa? Tena mila mihetsika ialahy ry Rija sao taraiky eto a! Mazava aloha izao fa mbola celibat kala. Ary mety hiasa any an-dafy izany kala a! Tsy raikitra izany a! Tsy maintsy ahy ianao ry Tiana malalako a! Mandrosoa! Hay ve Raliva e! Mandrosoa letsy e! Hum! Misaotra letsy Rija a! Dia ahoana? Sa tapa-kevitra amin'izay ny tovolahy a! Le ity koa ka hanontany tsara an'izay asa izay mihitsy ny anton-diako io e! Efa hoe tsotra kely. Aleo mihitsy rangahy tonga dia tsoriko amin'lah le izy e! Inona moa ny olana? Bon, zao e! Mivarotra zava-mahadomelina le izy. An? Eny hoa! Ary tsy hitako koa nge izay mahataitaitra an'lah amin'izany e! Asa matsiro be zany. Sady tonga dia bobo be vetivety ah! Ka ahoana? Vonona? Tena ohatran'ny tsara Rija. Mbola mamy anie ilay tia miaina e! Dia hahantra eo foana zany lah ko akory atao ary. Fa zao marina bainina a! Mihaino an'lah? Mba misy fiaraha-miasa kely tiako angatahana amin'lah ty. Hoe ahoana? Mba amboary ho ahy letsy Tiana a! Maninona? Eny hoa! Tena reveko letsy iny sipa iny Raliva a! Kôzy e! Inona no tadiavin'lah fa omeko an'lah? Vola? Sa inona? Tena tsy ho azon'lah letsy iny Rarija a! Marina e! Fa ahoana lty e? Hein? Ka izy ary anie efa andeha hiverina any an-dafy indray amin'ny faran'ny volana e! Sady toa hoe hiasa any mihitsy a! Sao dia hanantena tsy misy eo ny akamako. Ssss. Raha mbola rija koa letsy ny rija tsy maintsy zakako iny e! Mipetraha letsy tsara a! Zanak'i kaomisera Rabary anie lty iny e! Efa fantatro izany e! Sady efa hitako. Vehivavy hafa lesy tadiavina. Sipa be dia be eran'ny tanàna io. Shh! Ary sao kosa re lahy ty dia mba te hiaraka aminy dia za ny aky-villa eo? Tsy mendrika ho an'ireny lesy ny bandy toa anay a. Ah possible be aloha a! F'ino aho tsy hamelako iny? Ataoko izay fomba tsy handehanany iny any. Ary tsy maintsy lasa vadiko Tiana. Mama, kay! Fa aiza re azany? Kay! Ary toa mifatotra eto ambony seza aho. An? Fa ahoana izao e? Inona no ataoko eto? Marary be izany tanako izany. Ay! Ah! Efa taitra tato ny malalako. An! Fa iza koa ity? Ay! Tanako! Za ihany akia ity piso kely ah! Tonga soa ndry e! Tonga soa. Fa iza ary ity e? Izy koa moa manao saron-tava. Fa le feo, le feo ohatran'ny tsy vaovao amin'ny sofiko izany. Iza ary? Fa iza ianao e? Dia maninona ato aho? Any ho aho! Calme, calme ihany aloha ki tiako a! Calme a! Mbola tsy fotoana hamaliana an'izany izao. Ary ao aloha ba kely an'i dada a! Mbay ka! Shh! Poa! Tin! Marikoriko! Inona ary ity malala a! Ao! Zay! Mifona re tompoko! Mifona re! Avelao re handeha! Mba miangavy! Mifona! Andeha ho aiza? Tsisy miala izany eto. Ary ao aloha ndry fa anana sao noana ka harary ao a! Za tsy mila. Afaho eto aho dia milamina ny saiko. Ka raha izany aloha dia tsy hisy mihitsy e! Tonga dia esory ao an-tsaina izany. Fa iza marina ianao e? An? Dia, dia, dia ataonao inona ato aho? Tsy ilaina ho azy izany. Ary aleo koa rangaha asoriko ity saron-tavako ity e! Zay! Rija! Izy indrindra. Fa, fa ahoana izao an? Mila anao ny fiainako ry Tiana a! Tia anao loatra aho! Ary tsy ho avelako lasa amin'ny olon-kafa izany mihitsy ianao! Mazava! Ataoko adala ianao! Ie, adala mihitsy aho! Adala aminao. Saingy tsisy irarahiko an'izany ry kala a! Ahy fotsiny ianao no fantatro dia ampy izay. Fa angaha ny fitiavana azo terena fotsiny ohatr'izany? Sady za koa tsy tia anao izany e! Izao ve ny toetranao ataoko inona? Aa! Avelao handeha raha tsy te hahita loza ianao Rija a! Heverinao fa hanaiky mora an'izao papa raha fantany izao? Rabary ve? Efa impiry nitady hafatratra iny fa niala maina ry Tiana a! Aloka ve ho voahenjika e? Sady tsisy atahorako azy na ny kely ohatran'i Sila koa aza. Fa aiza ihany koa azy Tiana e? Efa amin'ny 8 alina mbola tsy miditra ny trano ihany. Ny findainy koa moa tsy tratra antso mihitsy. Hum! Toa tsy fombany anefa izao an! Dia lasa aiza ary e? Nisy nahavariana azy indray ngamba tany. Aleo rangahy andrandrasana ihany aloha. Olon-dehibe iny fa tsy zaza intsony akory. Haa! Tena resy tory teto ambony seza teto aho marina. Amin'ny firy izao? An? Amin'ny 6 maraina? Tiana! Sa efa tonga? Tiana! Tiana! Any amin'ny efitranony ve? Aleo jereko. Toa tsy ato. Tena mbola tsy tonga? Hafahafa izao an! Aleo antsoina daholo aloha ny fianakaviana sy izay mety namany mahalala azy. Aza hitako marina ka nisy zavatra nahazo azy any. Tsia, le zanako vavy tokana tiako. Manao ahoana ingahy Rabary a? Ah, Neny Ralisy, manao ahoana ianao? Salama tsara tompoko. Angaha andeha ianao izany? Za anefa vao saika haka lamba. Oadray, hay tokoa moa. Aleo rehefa avy eo Mama Ralisy a! Somary maimaika aho io. Sady izao ange e, i Tiana tsy nody hatramin'izao. Omaly maraina izy niala tato. Izany ve? Fa lasa aiza? Tsy hay mihitsy e. Vao hampandre ny namana sy ny fianakaviana mihitsy aho io. Sao mantsy mba any izy. Izay aloha Ralisy fa lasa aho. Rehefa avy eo ianao miverina e! Zay a! Andao ary e! Fa lasa aiza koa ary kala? Sa mety variana any amin'ny namany any? Dia tsy mba nampilaza akory ve anefa? Lasa aiza ary Tiana e? Tsisy nahita an'izay nandehanany hono ry zareo. Lasa aiza ary ianao zanako a? Inona izany no hanombohako ny fanadihadiana? Ny toerana nahitana azy farany aloha no mila karohana. Mazava ho azy fa tsy maintsy niantsena izy, satria izay no teneniny tamiko mialohan'ny nisarahanay omaly maraina. Mandrosoa! Ah! Hay ve Liva e! Mandrosoa ry se a! Mipetrapetraha. Misaotra commissaire. Hono hoa! Sao dia mba hitan'i se Tiana? Hatramin'ny alina izy mantsy tsy nody. Ka zay indrindra ny antony nankanesako aty commissaire a! Fa ahoana? Manana vaovao nga se? Aa, vao henoko tamin'i mama vao teo mihitsy izay vaovao izay. Fa sao kosa hoa dia mba lasa any amin'ny namany izy ohatra na tsy haiko e! Efa tapitra nanontaniako daholo izay mety ny mahafantatra azy e! Sady i Tiana koa nge tsy dia be namana be izany e! F'efa manao fanadihadiana io ka! Tsy maintsy hitako ny zanako raha mbola za koa ny zary Liva. Zay no tena irariana commissaire eh. Dia inona ny azoko anampiana anao? Tsotra ka. Raha misy vaovao fantatrao an, mahakasika an'izao fanjavonana izao fotsiny, dia ampandreneso avy hatrany an. Eny ary tompoko. Ilaozako ary aloha ianao commissaire. Eny ry se. Dia misaotra mialoha. Aty indray izany tsika no mipetraka ry Tiana a! Aty mahafinaritra no tsara rivotra. Mety aminao tsara. Tsy vanona ianao ry Rija a! Tsy matahotra an'Andriamanitra. Huh! Tsy raharahako. Ekeo fotsiny ny fitiavako dia milamina ny zava-drehetra ry Tiana a! F'inona anefa no tena tsy itiavanao ahy a? Ity biby e! Izao ve ny anaovanao ahy dia tokony ho tia anao aho? Ary e! Dia miomàna ary ianao fa hovadiako ato ianao. Ianao indray ange dia efa ahy ary tsy maintsy ho ahy hatramin'ny farany e! Mazava? 3 andro izay no nitadiavana an'i Tiana. Tena tsisy nahatsikaritra mihitsy izay toerana mety nandalovany. Izy koa moa amin'ilay vao haingana no niverina teto dia mbola tsy dia misy mahafantatra azy loatra. Za kosa nivoaka ny faritra ve e? Ah, tsy mitombina izany. Voaporofo aloha fa nisy naka an-keriny izy e. Dia iza anefa? Hatreto aloha mbola tsisy niantso mihitsy. Hum, tena efa fetsy aloha ilay ratsy e. Tsisy hirika mihitsy na dia ny kely aza mety hahalalana izay nahavanon-doza. Hum. Ilay finday ihany koa mety nopotehan-dry zareo satria na ny GPS aza tsy nahitana. Tondray izany ny fanadihadiana e. Ireo fiara fitaterana rehetra eto an-tanàna indray izany izao no manaraka. Dia ahoana indray ity vaovao miparitaka eto amin'ny tanàna ity Raliva a? Tena henjana ilay ity a! Hatramin'izao anie ka mbola tsy nahitam-baovao mihitsy izay mety hahitana an'i Tiana e! Sao kosa dia mba lasa any amin'ny sipany ohatra e! Vehivavy ange ireny e! Iza no mahalala? Tsy mitombina izany satria izy tsy manana olon-tiana eto e! Ny any an-dafy no tsy haiko. Aiza ny halalalina an'izany e! Fa nga hoa izy iny maditra be e! Eny e! Raha tsy maditra koa ve moa hiala mandry e! Tsy mahavita an'izany letsy Tiana a! Sipa hendry iny. Sady mbola azo lazaina ho vahiny be eto ihany anie izy satria tamin'izy 15 taona no niala teto farany e! Eny e! Dia inona koa anefa ny hiraharahian'lah an'izany e? An? Sa mba manantena ny fitiavany koa elah io? Namako letsy iny a! Zay no mahaliana ahy amin'ity raharaha ity. Fa nga la polisy e! Aza mitady olana letsy ry zandry e! Ny fitadiavana asa ary ity efa manempotra an'lah! Sady ny rainy koa anie kaomisera e! Hainy tsara izany. Fa zao e! Tena tsy mazoto amin'le kandra mihitsy moa izany lah ty a! Tena tsy sahy letsy Rarija a! Tena marina e! Hay e! Ary tandremo ary sao mikôzikôzy any amin'ny olon-kafa any ny mombamomba ny bandy fa ataoko mahita elah a! Tsisy mahafantatra an'izany mantsy raha tsy elah ihany. Zay Raliva a! Mampitandrina an'lah zay a! Za ve moa hiteny fa mba mitandrema ihany letsy a! Fa maninona anefa raha ajanon'lah mihitsy io e? Tena na ho ela na ho haingana anie lty tsy maintsy hisy hahatsikaritra ihany io e! Shh! Hatreto aloha milamina e! Raha tsy hoe elah no hamadika! Ny ahy letsy rehefa hitaky vola dia izay e! Efa natomboko io dia aleo hiaraka hatramin'ny farany izay e! Eny ary ko! Tena lasa ohatry ny hoe mpiray tsikombakomba anie izany izay sy Rija e! Ny tena maharatsy an'izao mantsy raha sendra tratra izy dia hitonona ny anarako. Dia inona ny ataoko? Inona ny porofo? Tena nidika izy ihany aho nifandray akaiky tamin'i Letty. Tato ho ato izay hoa ohatran'ny tsy dia hitako matetika eto an-tanàna mihitsy Rarija e! Sa lasa nivoaka ny faritra ve? Ohatran'ny manahafahafa an'ilay zalahy iny aho. Ary sao dia mba lery ary ny ao ambadik'izao fanjavonan'i Tiana izao? Dia tamin'ny fomba ahoana anefa no nakany azy? Lasa saina be anie Liva izany e! Fa misy inona? Hay mama a! Lasa ihany hoa ny saiko amin'ity tsy fahitana an'i Tiny ity ry mama a! Tena henjana aloha e! Dia olon-dehibe iny ve dia tsy ho hita tampotampoka teo? Ny ahy ny ahiako hoe sao dia nisy namono any. Loza anie izany ry mama e! Eny e! Ny rainy koa moa efa manao ny ainy tsy ho zavatra mihitsy amin'ity raharaha ity. Eny fa na za koa aza. Inona koa no hainao amin'izany ry Liva a? Sao lahy hidirana angano amin'izany eo tianao? Calme mama fa za nge tsy hijabaka ny andraikitry ny polisy fa hanao fanadihadiana manokana e! Aza mitapitapy ry Liva a! Ny olanao aloha vahana fa efa misy miandraikitra ny amin'izany. Sady efa ny rainy mihitsy anie no manao an'io e! Tsy hanao ambanin-javatra velively an'izao fanjavonan'ny zanany izao mihitsy raha i Rabary. Eny e, fa mba izay kely vitako ange ny ataoko e! Sady hamampy namana anay sy Tiana koa. Fa mitady ahy ve aloha Mamy io sa? Ie, nitady anao mihitsy aho. Saika iarahako hijery laoka kely ery atsimontanàna fa tsy nahita tetsy amin-dRasoa mpivarotra anana aho e! Aiza ary e? Ankizy kely nilalao teny atsimontanàna hono no nahita an'ity poketran'i Tiana ity latsaka teny hoy ny brigadier Dera. Inona no nataon'i Tiana teny? Dia ho sanatria ve ka. Aa tsy marina izany. Zao dia izao ihany aho dia hanao ny famotorana eny. Mety nisy nanendaka izy dia avy eo nafenina. Ary mety tsy lavitra eny ny olona nanao an'izao fakana an-keriny izao. Azafady ry sera. Variana be nge tsika izany zoky e! Fa ahoana? Oay, ilay commissaire. Azafady ramose a! Le lalana koa teriko, tena azafady e! Tsy maninona ry se a! Fa hono ary se? Fa hono ary se raha tsy madiso? Eny tompoko. Se ve mponina ety? Ie, ary efa ela mihitsy a! Fa ahoana ramose? Misy olona tadiavinao angaha? Commissaire ity manoloana an'se ity. Nisy fanjavonan'olona izay ary hita nilatsaka tety ny poketrany. Zany ve commissaire? Zany hoe mety tety ve zany no nahavanon-doza? Tsy lavina. Asa mety manam-baovao momba an'izay ve se? Na nahatsikaritra zavatra hafahafa tety amin'ny manodidina tety ohatra? Tantara Rakomana. Za aloha tsy dia nahatsikaritra e! Fa hono hoa, azo fantarina ve hoe iza ilay olona tsy hita? Tsy maninona ka. Ity ny sariny. Ny tena marina koa zanako vavy izy io e. Zany ve? Rasoa e! Ah, ary ohatran'ny efa hitako ity zanakao ity izany an! Eh! Ohatran'ny mbola vahiny be izay izy io. Izany ve ry tovolahy? Ie, fa matetika izy sy le hoe Liva izay foana no hitako miaraka mandalondalo ety a! Liva zanak'i Ramatoa Ralisy ve? Ie, izy indrindra. Tsy haiko fa ohatran'ny tamin'ny larobia atoandro lasa iny izao no nahitako azy roa farany nankety. Mety avy niantsena angamba? Tamin'ny alarobia? Eny tompoko. Ka tamin'io mihitsy ange no nahitana an'i Tiana farany e. Dia naninona anefa izany no tsy nolazain'i Liva? Hum. Misy zavatra tsy mazavazava. Tena misaotra ry tovolahy a. Mety hanampy betsaka ahy ilay teninao teo. Misaotra an. Tsy misy isaorana ramose a. Dia mahereza hatrany e. Tena mihenjika aloka eo fotsiny ianao ry ingahy Rabary a! Ny zanakao izany efa eo am-pelatanako ary tsy ho avotsotro intsony. Ah Tiana, ary tsy maintsy ho ahy mandrakizay. Ary aleo miala eto amin'izay fa tsy. Aiza izay izany no marina? Tena tsy vanona ialahy Rarija a! Dia vitan'lah ve? Soa ihany aho fa nanaraka moramora an'i kaomisera Rabary taty ka. Tsy nampoizin'lah mihitsy izao hoe tato ambadiky ny trano tato aho nihaino ny resakareo teo a! Mazava aloha izany fa Rija no naka an'i Tiana. Dia nataon'i Lery aiza? Izy aloha tsy hanao azy ao an-tranony mihitsy e. Ary aleo arahana ilay mpamadika ratsy iny. Ody ô! Ody ry mama Ralisy a! Ah, ingahy Rabary, manahoana ianao? Salama fa misaotra. Mandrosoa tompoko, mandrosoa. Ary aiza Liva? Liva? Fa misy ilanao azy angaha azafady? Mazava ho azy. Anisan'ny tompon'andraikitra amin'izao fanjavonan'ny zanako izao ny zanakao Ralisy a! Maninona tsara hoe ry ingahy Rabary? Eny oa. Fa lasa aiza ny zanakao e? Sa lasa nandositra? Tsy azoko mihitsy anie izany zavatra lazainao izany ry ingahy Rabary e! Ramatoa Ralisy a! Aiza fotsiny ny zanakao dia ampy izay! Izy mantsy no nanafina an'i Tiana zanako! Tsy mitombina izany ingahy Rabary a! Liva ve dia hahavita an'izany e? Taiza moa izy tamin'ny alarobia atoandro lasa iny? An? Hum. Nisy nahatsikaritra fa niaraka tamin'ny zanakao teny atsimon'ny tanàna i Tiana tamin'io andro io. Tsia tompoko, niara-nanasa lamba tamiko Liva tamin'io andro lazainao io. Aza mandainga Ramatoa Ralisy a! Marina izany ka! Niaraka teny amoron-drano mihitsy izay mianaka tamin'io. Ary ny harivan'iny vao niala teny am-panasan-damba. Kanefa ny fikarohana natao no nahitana fa nisy nahatsikaritra teny izy roa, ary mody nalatsaky ny zanakao teny ny poketran'i Tiana, dia amin'izay hoe ny olona teny no nahavanon-doza. Diso izany Commissaire Rabary a! Azonao porofoina mihitsy fa maromaro anie izahay no niaraka teny am-panasan-damba tamin'io e! Fa lasa aiza aloha izy e? Ilaiko izy izao, anaovako fanadihadiana. Toa lasa eny atsimontanàna mihitsy izy teo, hisy zavatra hojereny hono. Hitanao izany? Ary mety eny mihitsy izany no nanafenany ny zanako. Ingahy Rabary a! Tsy hahavita an'izany re ny zanako e! Marina e! Ny fanadihadiana ihany no hanamarina an'izany Ralisy a! Hatreto aloha dia any aminy ny ahiahy mpitandro ny filaminana. Ny ho avy no hamaritra azy. Andeha aloha izany fa izao no izy. Asaivo mankeny amin'ny biraoko izy raha tonga eo. Tandremo fa ny tsy fahatongavany eny anio dia efa manambara fa izy no meloka an! Ary amin'izay fotoana izay dia hijinja ny nafafiny izy. Eny re ry Ngarabary a! Liva? Aa, tsy marina izany e! Ary lasa aiza ihany koa ary ity izy no tsy mbola miverina foana? Ary handeha ho aiza ary raha ritra izany e? Tena nandray fiara izy izany. Dia ahoana? Aleo koa rangahy hiditra ao a! Soa ihany fa nisy vola kely taty mba afaka atao saran-dalana. Mailomailo ihany ialahy Raliva zao ho tsikarina eo a! Io aloha io. Ary aleo aho aty aoriana aty amin'izay hita tsara ny elany. Inona koa ary ny alehan-dRarija aty ambanivohitra be aty e? Mailo ihany lah Raliva fa raha sendra hitany amin'izao tena tantara ratsy an! Dia ho sanatria ve izany dia aty no nanafenan'i Lery an'i Tiana? Tena efa tsy ho lahy ity. Ary tena fetsy. Hum. Io tokoa hoe misy trano. Ary ho ao mihitsy anie izy izany e. Toa mailomailo be ihany ity izy. Hum. Mazava izao fa tena mpanao ratsy. Zay. Zay fa tafiditra izy. Dia inona izany ny ataoko? Sa hiverina any an-tanàna dia hiantso an'i kaomisera dia ahoana anefa raha tsy ao akory Tiana? Sa andrasana eto izay hivoahany eo dia vakiana ny trano avy eo? Nanahoana ny malalako tato? Tsy nangina rery? Oroka kely aloha ary e! Mbay ka! Sahirana be nge ki papa no mitady an-dry e! Nihaona mantsy izay teo. Sady mifankahazo resaka tsara mihitsy izay mianaka. Tsy vanona ianao. Tsy mataho-tody. Heverinao fa ho vita moramora izao ataonao izao? Tena feo an'i Tiana izany. Calme aloha ndry chérie a! Inona ary ty? Aza raoraotin-dry ohatr'izao aho ny fahatsorako. Fantatry ndry mantsy fa tsy ho vitako mihitsy ny hamono an-dry dia miteny an'izany ndry a! Eny e, saingy rehefa feno ihany ny kapoaka tsy maintsy hitobaka. Ary amin'izay fotoana izay dia tsy hifidy asiana ny tanako a! Hum. Hum. Hitanao ity basy ity? Ah! Basy? Tena misy fifamaliana izany. Dia inona ny ataoko? Dia sahanao ve ny hamono ahy? Mazava ho azy. Eny e! Sady aleoko maty toy izay hitia anao ilay biby tsisy fo mitempo ity ah! Tokony tsy ho rangitin'i Tiana koa aloha izy e! Inona re ny ataoko e? Tena raha izao no mitohy vonoin'ilay ery eo io. Hay izany ny vava! Ndraso aloha ry foka môly ah! Hahita an'izany lohana jilamboto izany ity androany! Huh! Saingy mila miaraka aloha tsika alohan'ny hamonoako an'ity Nivadika biby ity tahaka izay tsy nirangitiko. Andriamanitra ô! Ampio aho! Tena ho ratsy ity fa aleo manapa-kevitra haingana ka. Ity misy vatan-kazo. Ny trano nefa mihidy any anatiny. Sa mody ho dondonina dia tsy naina an'ity avy hatrany e? Tena, tena aleo izay ny atao e. Aa! Za ve hain'i Dizina sa izy izany mandondona izany e? Ary hatramin'ny oviana koa no nisy nandondona tato amin'ity trano ity? Haa! Voalavo sasatry ny miaina koa ngamba a! Avia ity aty ry Tiana a! Haingana, haingana! Tsy raharahako e! Haingana hoa! Ary mangina sao ho tapitra aloha eo ny aina a! Tiana! Rija! Liva! Vonjeo aho Liva! Vonjeo aho fa ho fatin'ny Tiana! Hay Raliva a! Tonga soa elah a! Fa inona lty ty ataon'lah Rija a! F'elah ve adala e? Dia ho faty koa nga ny akamako no toa mitono-tena toa lolo fotsy aty an! Eny e! Saingy tsy maintsy ihany moko. Fa naninona an'lah lefa izy e? Avelao letsy izy dia za vonoina a! Aza ny olona tsy manan-tsiny ny hanamparan'lah ny haratsian-tsain'lah! Izay no tadiavin'lah a! Ataovy veloma ranontany e! Ay! Maty aho tanako. Tena nikakery le tsisy sain-ty ny tanako marina ay! Ary aleo torahako amin'izao amin'izay. Kay! Kay! Maty aho mama! Ay! Tena voatifitra Liva! Andriamanitra ô! Liva! Liva! Kay Tina! Kay maty aho! Ah! Ho aiza ny rà very? Tena voa ny kibonao Liva! Tsy vanona! Tsy matahotra an'Andriamanitra ianao Rija! Zao no tadiaviko! Ary haingana ity batao dia midira aty an-trano aty sao hisy hahatsikaritra eto e! Haingana hoa! Haingana! Andao ry Liva! Ao! Ao mitsangana moramora ianao dia. Haingana ho ava tsy. Ao haingana. Kay! Kay! Tena, tena reraka ary Tiana a! Kay! Ah! Tena nisy nitifitra an! Aza mihetsika mahery ianao ry tovolahy a! Papa! Mijanoko! Tandremo ry Tiana fa voarainy le basy a! Hay, io kosa fa voasinton'ny liva ny tongony ary aleo araretiko amin'izao. Avia lahy aty ry le tsisy saina ity a! Tonga dia petahina am ianao toy izao no mety amin'lah! Zay! Efa nanao ahoana izay tato ry Liva? Efa tsaratsara komisera fa misaotra. Tonga eto izahay sy papa ry Liva hisaotra anao a! Misaotra tamin'izay vitanao tamiko. Fa inona moa no nataoko an-dry ny isaoran-dry ahy ka? Za ary no tokony hisaotra ny kaomisera noho ny nanavotany ahy. Eny hoa! Tena misaotra ry Ingahy Rabary a! Se ny tao ambadika ireny ry Liva, raha tsy nanaraka an'i Se aho tsy hita toy izao Tiana. Ary raha tsy nanaraka an'i Rija koa ianao an, tsy mifankahita toy izao izay mianaka. Deraina ny herim-ponao anaka, ary tena mendrika ny isaorana satria nahavita be. Saiky maty aho raha tsy teo ianao ry Liva. Misaotra indrindra. Tsisy tokony hisaoranao izany Tiana a! Izay vitako no nataoko, ary izay koa anie ilay maha mpinamana e! Rehefa samy tsy maty fo aman'aina aloha dia izay ny zava-dehibe rankizy a! Tsisy tandroka tokoa ny ratsy, namana ihany tiany na maty. Humm efa nibaby ny helony le tsisy saina iny e. Sady Rija koa ange no tao ambadik'ireny fanaparitahana zava-mahadomelina teto an-tanàna ireny ry Liva e! Izy mihitsy no filohany. Nahatrarana maromaro mihitsy tao an-tranony rehefa nosavainay e! Humm. Reny mihitsy ny mpanimba fiarahamonina eto an-tanàna eto. Fa zao ary Liva, mazoto ve se raha ananganako tsena dia mivarotra? Eny e, nareo mianaka mihitsy moa zany e. Zany ve? Tena mazoto aho kaomisera a! Ary tena sitrako mihitsy. Misaotra anareo mianaka ny amin'izany e! Tena misaotra ry Ingahy Rabarisitiana a! Tsy voavalinay ny soa ataonareo ho anay fa ao Andriamanitra hamaly azy. Misaotra indrindra. Tsisy tokony hisaoranareo re izany a! Fitia mifamaly ny antsika. Izay koa no mba valim-pitia atolotray anareo noho ny fanampianareo an'i Papa hatramin'izay. Dia izao ry Liva a! Alohan'ny handehanako dia misy surprise omeko anao izay. Inona izany ry Tiana? Efa hoe surprise ko ianao koa o! Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Teren-kotia. Tantara indray miseho, nosoratan'i Akora Voasedra. Novelomin'i Louise Ravelosoa sy Nanja. Niaraka tamin'i Ralala, Christophe Rabearimanana ary Fetra Sarobidy. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony, Nana Tontosa, Nanja Razafindrakoto. Tantara Komada.